Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 20 volana novambra 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 21 volana novambra 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana mahakasika ny aron-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray aty amin'ny tendrony avaratra. Onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1.3 ka hatramin'ny 1.6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrano sy Tokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, adim-panonja na an'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1.4 metatra. Manoratra ny taolany aro andrahona vitsy hatrany ny andro ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Manakara. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja 1.5 metatra, hatratra 2 metatra kosa indraindray manakaiky ny taolany aro. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona tsitokotoko na ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1.3 ka hatramin'ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Aty Mpanonja kosa ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 1.1 metatra. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tonina aty Mpanonja ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 8.8 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona vitsy ny maraina, any amin'ny tapany avaratra, izany hoe any avaratr'i Mahajanga. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja 8.3 ka hatramin'ny 8.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Boba Omby, hisy tandrifin-drahona ny maraina manakaiky ny morontsiraky ny Analalava. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 8.5 metatra.